Adventist World Radio, The Voice of Hope. Radio feony fanantenana na ny AWR. Nandalo olana sy toejavatra sarotra ity vehivavy anankiray, ka rehefa niezaka ny resaka tamin'ny rahavaviny dia lasa nahalaza teny tsy voahevitra izay nandratra mafy ilay rahavaviny manana olana. Nanenenany anefa izany teny tsy voahevitra nataony tamin'ilay rahavaviny manana olana izany noho ny av eo. Rehefa nahita izany ny renina izy mirahavavy reto dia nanantona azy no sady nitsiky nanao tamin'ilay nanao teny nandratra hoe: izao anaka, tsarovy fa rehefa malahelo isika na tezitra dia aleo mangina aloha, satria matetika amin'ireny fotoan'ireny indrindra ny mahatafavoaka teny tsy voahevitra izay andratra ny hafa. Misy ny fotoana izay tsy ilanantsika amin'ny teny akory, fa ny fahanginana no avelao hamaly ireo fanontaniana izay tsy haintsika, mba hahatonga antsika tsy ilaza na anambaravaly teny tsy marina sy tsy voahevitra akory. Izany indrindra nge no nahatonga ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny ohabolana toko faharaika ambin'ny folo ny andinin'ny faharoa ambin'ny folo ny laza hoe: tsy ampisaina izay manamavo ny namany, fa izay endry dia mangina. Dia mbola nitoizandreniny ihany ny teniny hoe: ary tadidio anaka, fa mety andalo olana toy ny rahavavinao ihany koa ianao indray androany. Maro ihany koa ny olona izay mandalo olana toy izany, saingy izao a miezah mitsiky mandrakariva na inona na inona toejavatra mitranga eo amin'ny fiainanao rehefa mandalo izany olana izany. Aza avelandresanao ny olana, satria ianao manana Andriamanitra izay lehibe nohon'ny olanao ary afaka manampy anao amay izany. Tena mahafinaritra tokoa ny teny fikasana izay nomeny antsika ao amin'ny Salamo fahafito amby telopolo ny andininy fahadimy, manao hoe: ankino amin'i Jehovah ny lalanao ary matoki azy fa ataony tanteraka. Amen. Sanandro mofunaina rasuawampu faza malaina fartumuchani andriza. Zava miafina riraikyo rani fitantananao, satria ireo zavatsarotra mandreraka ny saiko de avelanao iseho fahovanao rehefa avy eo. Zava miafina riraiko rani fitantananao, satria ireo zavatsarotra mandreraka ny saiko de avelanao iseho fahovanao rehefa falina favorina leo mangina. Tarika Jacqueline.
fafi tafio tsy tselatra de ambola tiko reny manambara ary manamafy tseso no aro sielatra tokimi velatra Mi fafi Ta fiu tra si tse la cia Dembula ti cure ni manambara Ari manamma fi Tse so Nuaru si e la cia Tu chi mi ve la cia Zai le unza in fanantina Care ulana Rechami changa Lukundani chama Intitsimanga Be aina wapitu vina Fifali na faurina leo Mangina Kare ulana rechami changa Kundani chamai titsimanga De aina wapitu vina Fifali na faurina leo Mangina Ale Sakafo mahasoa, mahasalama, mahavelona, atolotry ny feon'ny fanantenana. Fanomerabantsika mpanaraka amin'ny fandaharana ny feon'ny fanantenana indray ny tenako. Anio a, dia tsindrin-tsakafo vita mananasy no atolotro antsika. Rehefa vokatra mananasy a, dia tsara mihinana azy betsaka. Satria betsaka ny voka-tsoa azo avy aminy. Fandeha alohantsika izany a, hijery hoe inona avy izany no ilaintsika hanaovantsika ity tsindrin-tsakafo ity. Mananasy a ray, dia mila atody telo koa isika. Lafarinina ray sotro lehibe ka atao amin'ny tafotafo tsara. Siramamy a ray sotro lehibe. De mila ihany koa tsika siramamy ray sotro kely. Mila tsangambafy tsika androsotsika aza rehefa vita. Ndao ary tsika nomana. Voalohany indrindra aloha voasana mananasy. Rehefizay a de tetehana atao efajoro. Totoana ao anatiny fitotoana na ilay antsoina hoe mixer. Alaina n'ilay atody anakitelo, sarahana ny tapotsiny sy ny tamenany. Kapohana aloha izany ilay tamenaka atody, ampiarahana amin'ilay siramamy ray sotro lehibe sy ilay lafarinina. Kapohana tsara, rehefa mihafotsy ny fangaro a, dia arotsaka amin'izay a ilay mananasy efa voatoto teo izany. Rehefa izay a dia arotsaka ao anaty vilany ilay fanomanana. Inona avy izany ilay arotsaka anaty vilany a ilay ranona mananasy a ilay tamenaka atody niaraka tamin'ny siramamy a dia andrahoana eo ambonin'ny afo malefaka tsy atao be afo izany. Rehefa mahandro anazy a dia arorona foana mandra-pateviny fangaro. Rehefa jerevana izany ilay sotro angarona anazy a dia manomboka miraikitra amin'ilay sotro izy mipetapetaka amin'ilay sotro a dia efa mateviteviny izy izay. Dia avela hangatsiaka aloha. Etsy andany indray a kapohana indray a ny tapotsina atody ilay tapotsina anakitelo teo iny ihany izany. Afangaro amin'ilay siramamy a ray sotro kely. Kapohana atao izany izay ahazo anazy a ora-panala izany hoe ahazo an'ilay ataontsika hoe neige. Rehefa vita izay a dia afangaro moramora ao anatin'ilay tapotsina atody efa ao an'ny neige iny izany a ilay ranona mananasy. Rehefa vita izay a dia
afindra ao anatin'ny tsangambava na ze androsontsika azy avela hijanona mangatsiaka eo na ampijirina ao anaty vata fampangatsiahana. Ny tena tsara amin'izy ity izany a dia aroso mangatsiaka tsara, na izany a avelanao mangatsiatsiaka amin'ny toerana anankiray azo ny rivodrivotra izy na ampijirina ao anaty vata fampangatsiahana. Inona avy izany a ny zavatra hoentiny ity mananasy ity? Ny tena mahatsara ny mananasy izany a dia izy manankarena n'ilay antsoina hoe bromelina. Io bromelina io a dia karazana anti-inflamatoira, izany hoe manala fanaintainana izany. Dia ny olona marary vanitaolana izany a dia tsara mihinana azy a betsaka. Manampy ireo izay mitady zaza koa ny fihinanana mananasy satria manadio a ny taovam-pananahana izy. Manatsara ny fahasalaman'ny maso. Betsaka vitamina C ihany koa ny mananasy. Ny vitamina C dia manatsara ny hery fiarovana, manala an'ireo le radicaux libre sady mampiena ny fahanterana mialohan'ny fotoana. Anisan'ny mahafakely ny mananasy mihoatra ny voankazo hafa dia izy misy manganèse. Ny manganèse a dia ilaina eo amin'ny famoronana antioksidan, fanala manala arafesina izany, dia manome a tanjaka. Ny fihinanana mananasy koa dia voalaza fa mampihena ny risika amin'ny fiakaran'ny tosidra. Mahasalama ny hoditra izy, manatsara hoditra izany. Manatsara ny fandevonan-kanina, indrindra raha mihinana sakafo mavesatra na mihinana zavatra matavy. Manadio nify izy sy manamafy nify. Miaro ny fo koa izy. Ankoatran'izay a dia ananany ihany koa ny vitamina A, vitamina B1 a dia ny vitamina B2. Farany, tsara ho an'ny olona te tazona ny habeany na te hanahitena ny fihinanana mananasy. Ahoana raha ny fanaovana an'izany? Raha ohatra ianao izany a mihinana sakafo betsaka na matavy dia aorianan'izay ianao mihinana mananasy a dia tsy lasa ngeza ianao. Raha ohatra indray ianao te hanahitena dia mihinana mananasy betsaka ihany koa ianao a, dia iny izany a mahatonga ny vatanao a manala an'ilay menaka ao anaty manko izany a le fihinanana le mananasy. Ny fihinanana mananasy ihany koa ankoatran'izay dia tena manatsara ny fahasalaman'ny maso izy. Izay indray ary ny masaka azo natolotra antsika koa mazotoa mihinana sy mikarakara mananasy. Sabina Rakotondranaivy no nanolotra ary namana Sama no nandray ny feo. Mandra-pitafy indray ary ry mpiaino ajaina. Sambatra ny olona izay mitoetra eo anilanao andriamanitro, feno famindrampo fiadanana fifaliana. Sambatrisika satria lay tsy to no manome hasambarana, fahasoavana sy famarinana zay lay fitiavana. Antokopira ambondina lakalotra eo anilanao andriamanitro, feno famindrampo fiadanana fifaliana. Sambatrisika satria lay tsy to no manome hasambarana, fahasoavana sy famarinana zay lay fitiavana. Daoarisika mba hiaradi mba hitoetra ny tompo dori, fa andriamanitra tsy mba mandafy zay lay fitiavana. Daoarisika mba hiaradi mba hitoetra ny tompo dori, fa andriamanitra tsy mba mandafy zay lay fitiavana. You are listening to Adventist World Radio, the voice of hope. AWR Manulta Wanao.
feony fanantenana. Fiainana faharoa. Manasanao hiara-mianatra ny tenin'Andriamanitra aminao, namanao Kalebandretsikivy. Manokana sady samihafa avokoa ny olona velona eto amin'ity planety ity. Manaporofo izany ny fahasamihafan'ny lavitondro izay ampiasaina amantarana ny olona iray. Samy manana ny mampiavaka azy ny tsirairay amin'io famantarana io, na dia ny mpiavana akaiky aza. Ny dikan'izany dia sarobidy ny olombelona tsirairay satria tsy misy mitovy aminy eto an-tany. Sarobidy ny aina izay ny ampita avy tany ray aman-dreny. Na dia sarobidy sy manokana aza nefa ny haintsika dia mandalo ihany ary mifarana rehefa tonga ilay andro iray izay tsy misy mahafantatra. Ny fahafatesana no ambara amin'izany. Raha izany mbola misy fanantenana ve ny iverenanao amin'ny fiainana indray? Raha misy, inona ny tokony atao ary iza no afaka hanome an'izany? Hivavaka isika alohan'ny hitadiavana ny valin'ireo fanontaniana ireo avy eo amin'ny tenin'Andriamanitra. Rainay izay any an-danitro, andalina ny teninao mikasika ny fiainana izahay ka mangataka ny fanahinao anazava sy anoro lalana anay. Valeo avy eo amin'ny teninao ny fanontaninay ary omeo fanantenana avy amin'izany izahay, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Raha tsy nona fa Andriamanitra ny namorona ny olombelona ary lazaina fa avy amin'ny kisendrasendra sy ny fivoarana mian-dalana no nahatonga ny fiainana teto an-tany, dia vinavina sy tombatombana sy takatry ny saina no hitranga. Aleo mihinao mifotsotra ny tenin'Andriamanitra izay manambara fa izy ny namorona izao rehetra izao ary isika olombelona no sanganasany. Nozarainy tamin'ny zavaboary ny foroni ny ainy ary isika dia ny foroniny tamin'ny fomba manokana satria na dia vovotany aza dia noforoa ny araka ny endriny sy ny tarihany. Genesis 20:15. Nanjary sarobidy ny vovotany izay zava-poana no nyendrik'Andriamanitra teo aminy. Ny famoronana nataon'Andriamanitra dia manambara fa fitiavana izy. Rehefa tia mantsy dia mizara. Nozarain'Andriamanitra tamin'ny vovotany ny volavolainy, ny endriny sy ny tarihany ary ny ainy. Zava-boary inona no sarobidy mihoatra noho izany? Tokony ahay ankasitraka an'Andriamanitra mandrakirivo isika noho ny aina izay nomeny satria fanomezana tsy voavidy volo izany. Na dia nokendren'Andriamanitra ho sambatra aza nefa isika dia nosemban'ny fahavalo izany fanomezana mahasambatra izany. Asehon'Andriamanitra mahazava ao amin'ny teniny ihany koa no fototry ny fahavoazana dia ilay nampiteny menarana tao idena. Izy no fototry ny fandikan-dalàna izay niteraka fahoriana sy fahafatesana izay mbola miatra amintsika hatramin'izao. Fantatra ny fahavalo ka raha resy izy dia misy fanantenana ho antsika. Mahery noho isika nefa izy fa ilay mahery noho izy no afaka miady aminy. Isaotrantsika izy fa efa nanyresy ny fahavalo ny fiainantsika. Jesosy no anarany. Ahoana ny fomba nanyresen'ny fahavalo? Hebreo 12:50-56. Koa satria manana nofo aman-drany zaza dia mba nandray izany koa izy mba handringanany amin'ny fahafatesana. Ilay manana ny herin'ny fahafatesana dia nydevoly ary mba hanafahan'izay rehetra nandanyny fiainany rehetra tamin'ny fandevozana no nitahotra ny fahafatesana. Midina tao amin'ny vovotany ka lasa nofo mandra tahaka antsika tamin'ny alalan'i Jesosy, Andriamanitra mpamorona, mba handresy ilay manana ny herin'ny fahafatesana. Ary mahagaga fa ny fahafatesana ihany no nandringanana n'io fahavalo. Tsy nanafoana ny mahampamorona sy tompon'ny fiainana azy akory na nofo aman-dra azy. Fantatsika ny tantara fa tsy voahazo ny fahafatesana izy satria efa nilaza fahitsangana. Io fitsanganana io no antoka fa misy fanantenana ho antsika raha miandany aminy isika. Aza mandany ny fiainanao amin'nytahotry ny fahafatesana satria fahavalo efa resy izany. Misy fanantenana fiainana faharoa ao amin'i Jesosy. Araka izany dia tsy teboka farany akory ny fasana. Hoy Jesosy amin'John 5:15-17. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa, avy ny andro ary tonga ankehitriny izay andrenesan'ny maty ny feon'ny zanak'Andriamanitra, ary izay mandre dia ho velona. Fa tahaka ny ray manana fiainana ho azy dia tahaka izany koa ny zanaka
nomeny anana fiainana ho azy ary nomeny fahefana itsara izy satria zanak'olona. Azagaga fa avy ny andro izay anresan'ny olona rehetra any ampasana ny feony, dia voaka izy izay nanao ny tsara dia ho any amin'ny fitsanganana ho fiainana, fa izay nanao ratsy kosa dia ho any amin'ny fitsanganana ho fahamelohana. Samy hitsangana ny tsara sy ny ratsy fanahy. Ny tsara hatsangana ho velona mandrakizay, ny ratsy kosa hatsangana ho eloina sy aringana. Ny zavatra natao tamin'ny fahavelomana no hamaritra ny fiainany tsirairay amin'izay fotoana izay. Izay miandany amin'ny andrinany fiainana dia Jesosy izany, dia omeny fiainana faharoa izay feno hasambarana. Ireo izay nandany tamin'ny andrinany maizina kosa nandritra ny fahavelomany dia olevonina miaraka amin'io andrina io. Manome toky an'ireo izay mety hahafony ainy noho ny amin'i Jesosy ao amin'ny Matio toko fahafolo andininy fahasivy amby telopolo. Hoy izy, izay mamonjy ny ainy no hamery azy, ary izay mamery ny ainy noho ny amiko dia hahazo azy. Mety tsy ho famoizana ny aina arabaky teny foana izany, fa mety ho fanafoanana ny sitrapo sy ny maizy ny tena. Io mantsy ny fahafatesana sarotra eo amin'ny mpanaradian'i Jesosy. Maro ny tsy mahafoy ny fomba fiainany, ny kolotsainy, ny fihinany, ny fitafiny, ny fombandrazany, fitondratenany, ny vola, ny voninahitra sy ny maro hafa, ka dia Jesosy indray no ataony sorona anaraka ny fombany. Mifanohitra amin'ny zavatra takian'ny mpamonjy izany. Isika ny tokony hahafoy ireny zavatra ireny satria izany ny mahafo ny ainy noho ny amin'i Jesosy. Ambaran'i Jesosy mieloha amin'ny apokalipsy fa hiady hatramin'ny farany satana na koa ilay dragona ka hitady andringanaireo izay mifikitra amin'ny fahamarinana tsy misy klema ao amin'i Jesosy. Tsy hatahotry ny hofaty ireo olona ireo noho ny fitiavan'ny fahamarinana. Hoy ny apokalipsy toko faharoa ambin'ny folo andininy faraika ambin'ny folo. Ary izy ireo naresy azy noho ny amin'ny zanak'ondry sy ny teny filazana azy, ary tsy nankama amin'ny aintsony izy na dia ho faty aza. Matoky ireo olona ireo fa io zanak'ondry izay efa naresin'ny dragona tamin'ny fahafatesana io dia tompo ny fiainana ihany koa, noho izany tsy matahotra ny ho faty izy ireo. Fantany fa hiverina indray io zanak'ondry io ary anome azy ireo ny satroboninahitry ny fiainana. Tsy fiainana fohy feno fahoriantsony izany fa fiainana feno fahasambarana mandrakizay miaraka amin'i Jesosy. Ho feno fifaliana ilay nanolotra ny aino anao raha mahita anao tonga any, satria manokana ianao sarobidio masony ary tia ny izarana ny fiainana mandrakizay. Manasa anao izy anio ahafoy ny zavatra rehetra ary anaraka azy. Hivavaka isika. Raha masina any an-danitro, misaotra noho ny fiainana sarobidy nomenao anay, ary misaotra satria sarobidio masinao izahay ka navotanao tamin'ny ran'i Jesosy satria tsy foinao na dia mpanota aza. Misaotra ny amin'ny fiainana faharoa izay omenao amin'ny alalan'i Jesosy tsy ho ela intsony. Ampio izay an-dany aminy dieny izao, ahafoy ny zavatra rehetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Omeo ely izahay hijoro amin'ny fahamarinany teninao, ka mba ho anisan'ireo tsy akamamin'ny ainay noho ny amin'i Jesosy rehefa tonga ny fizahantoetra ny finoanay. Tafio faharetana sy fatok'iny izay eo ampiandrasana ny fiverenana eto an-tany. Amin'ny anarany no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Paradiso, sinzuvi ni huavina.
masoaso fa any an-dany trany any zay mbola tsy hitany maso ro olombo vonjy no hanao matso fa madio am-po tena mangatso atso aza manory ny ato intsony tsy tanindrazana hoe ty raha feto lay trano any ambony tanany vantananary fa any no tena sahaza fa haolanao anao i ka ianao io na mpanotabe aza mbola tiny reta didio zay lay zany fanantinana nazava tempuli ziurava fa mi rapira tananu holla londa vaza mi fichi tre pizzuni fandriwani unito iranao mi entannau ahuruni mi fa marinani cazzau se sossi panza killau aminio smissima cani razza minia lalani io now ani malalani io now ani malalani Feo ny piaino. Feo ny piaino. Dia fifaliana ho anay ny miaraba ny piaino rehetra, pianin'ny fandarana vokarin'ny Radio Adventista maneran-tany amin'ny teny malagasy. Miaraka amintsika eto ny namana anankiray, alao izy no anonona ny anarany. Karla Fabrice ny anarako. Faly miarabanao raha la Fabrice. Faly koza miarabanareo. Miarabany teknisianna to de avy eo koa miarabany mponina rehetra rehetra maneran-tany miaino an'ity AWR ty. Izy zany tsy hitany saiko tsony le tanàna fa maneran-tany. Miarabanle mpiaino amin'izao koa zany tenako. Ia zay mihitsika zay mihitsy. Namana Fabrice, azonao lazaina amin'ny mpiaino antsika ve ny mombamombanao a ny asanao sy ny sisa? Anombo anazy angamba ho lavalava be ty fa aloha afofo izy zay mihitsy. Za zany teraka tao Ambanja. Ambanja io zany tanàna kelikely ambanivohitra kely zay fa mahatamana izy io any amin'ny faritra avaratra amin'ny Madagasikara misy azy. Afa tsy kelikely avy izy ao a fa ngezangeza mihitsy izy. Mafinaritra tao zany zahako mianatra tamin'ny mission katolika tao de efa ty mivavaka tamin'ny fianakaviana zany za rery mivavaka za ty mivavaka tao de naika mitetitetika anao mopera mihitsy a fa tamin'ny fa dimy ambin'ny folo taonako ohatrany nisy zavatra nandalo de tsy maintsy niala tao Ambanja zahako nanohy fianarana tany Antsiranana diko de tany moa zany nanao lycée teknika nefa faniriana anao dokotera de lasa nianatra amin'ny lycée teknika fa zay ngamba ny lahatra za raha tsy ohatrany hoe nofinofo fotsiny le izy de nanao lycée teknika de afaka baka de efa niasa niasa tao amin'ny sekrena de tany amin'ny sambo de mbola nanamboatra sambo aloha mpanamboatra sambo mihitsy miasa tao amin'ny sekrena ray taona teo
de nyfanena mitatsambo be dia be zany, de ohatra ny efa nitsiry tao zany le finiavana hiasantsambo. De tsara fantatra aloha tatsambo amin'izao, nanomboka tamin'ny 2004 aizanao no miasa amin'izany mahatatsambo anao zany? Tsara fantatra. Miasa maneran-tany ko. Mandehandeha maneran-tany. Maneran-tany. Bazinay zany amin'io sambo zany misy ao France, de misy koa any Afrika, Afrika Atsimo. De izay le fa tena asany amin'ny sambo zany manamboatra mikirakira resaka internet. Zay zany mametraka manao installation cable ahafahany ty AWR ty paritaka maneran-tany miara-miasa zany atsika. De misaotra tompoko. Ianao manana vaovao a, de tiana hozaraina amin'ny mpiaino fijoroany vavolombelona, na tonga anao ny aino ny AWR efa ianao miasa amin'ny sambo, ahoana ny fomba nainoanao azy? Tena tsara fipetraka fa nontaniana zay. Io zany zavatra tsy mandehandeha ho azy zavatra rehetrarehetra, ohatran'le fitenany zoke Lion zay za tena mihena anazy sady mankafy. Tsy mandehandeha ho azy zany zavatra rehetrarehetra. Na enoko ny AWR voalohany zany, sendra sambonay nandehandeha tany Fiji, de nanana adiny roa fotsiny zahako afahako hoe mbo mijery tany. Nandeha sendra mbo mivoaka vao mivoaka vavadiny pôro, de nahita plaque ngeza be hoe Adventiste School in Fiji. De varina be za, ina oa ty ecole ty? Za zany le Adventiste efa enieniko foana, fa manana sary hafa be ao an-tsaiko hoe le Adventiste le kare mihitsy tsisy etsefana io. Satria tamin'ny fahazazako tany misy namana Adventiste ako, de tena oe de tena hoe enjana be ohatra miaramila zany le lalàna fe disiplina ao. Fa tamin'io indray andro io zany za ohatrany hoe misy zavatra hoe nitarika hoe mba andao jerevako, mitady avoko io ecole io, nefa tsy hitako tampotra zany le fotoanako faako mivoaka, de tsy maintsy miverina anaty sambo, de tsy afa-po. Tena tsy afa-po a. De nataoko hevitra hoe ahoana mba hahitako sitiny ity AWR ity. De iny le Adventiste aloha, de vao nitape Adventiste school voaka zavatra hafa zay hoe sekoly sabata na voaka. De iny ta nandeha foana moa zany nikitikitika teo, de taritiny ihany a, taritiny taritiny. De farany moa zany AWR 360 ndray mipotra farany, de ny kitiako ndray mandeha iny, de tonga de feo mahafinaritra ny eny tao. Tonga de nahafinaritra be, de tsy nanomboka niny tsy nijanona ny enan'io zahako. Fantarana teny malagasy ndray anao tamin'izay? Le miteny malagasy. Misy be da be natorony teo, fa aloha le miteny gasy aloha satria efa tsy Madagasikara ihany. De le miteny gasy nenoko, fa tena mahafinaritra. Eny, nanandrana nijery le miteny frantsay, fa ohatra mifohy kely avy eo, tsy de nanetra anahako. Fa le miteny gasy tena tsara be, tsara be. Zay ary natonga zahako tena hoe tapa-kevitra anao batisa tamin'ny 2019. Nanomboka taona firy ianao zany nanomboka niaino tamin'izay zany? Nanomboka 2017. Defa nanomboka niaino, niaino. Zay vao nanomboka niaino, nefa tokony efa naheno talohan'iny, fa tonga fotoana zay angamba fotoana hoe ahafahana niaina anazy. De ahoana no fomba na tonga ny Ralahy Fabrice vita batisary? Za zany mba hoe te ho avotra e, satria tsoroko anareo le tatsambo zany misy sarisarisary atsain'ny olona tsy tatsambo hoe tena mialatsiny am'le fitenenina, fa tena olona tsy mendrika. Le tatsambo zany hoe malaza hoe misotro toka, mifoka sigara, eny tsy olona tsy lavorary zany e. Fa tsy diso koa zany, misy koa zay zavatra zay, fa tsy izy rehetrarehetra. Za zao anisany taloha tena misotro mifoka,
fa taty afara zany miala tsimoramora le izy tatsy masoa di ototra izay fandeha de taizanao zany natao batisa sahako natao batisa tany majanga tao amin'ny fiangonana ambalanontry ahoana no fomba nataonao zany zany hoe nodina ka ty Madagasikara ye zay zany amin'le asako miasa enimbolana ny anaty sambo de avy eo miverina ty Madagasikara mahazo congé eo amin'ny telo volana ka hatramin'ny enimbolana farany lava de zako zany tamin'io 2017 io zany verina taty Madagasikara misy rahalahko ampanambadiana zay nanome za lesona koa ireto zizy raha hoe tena vonina anao reto ianara de iny hitiko anaty sambo de vakina lesona telo ambin'ny folo de iny vakina ny anarana mihitsy de iny koa zany tena hoe nanome hery nanampy nanampy tena nanampy be dabe iny ary isaorako rahala davida amzay lesona name zany be dabe zay afinaritra zany de natao batisa tamin'ny taona sivy folo amby roa arivo volana jona tsona pasteur izy no batisa anao pasteur tompoko la rado rado albert ie ia efa notomandry tokoa izy anavita didy be mihitsy ie ia de mbola mihaino foana ianao hatramin'izao oe mbola mihaino fa zay mihitsy antony natonga za somary nandalo aty nanao hevitra rehetrarehetra mba hoe ionana amin'ny zokla elion de mitantsoa satria tato ato zay tsy azoko tsony le izy le fandarana le fandarana zany tsy azoko tsony fa inona fombakanao le fandarana moa zany tamin'ny teo aloha zany iny le site le nitarika za tamin'ny voalohany iny zany izy tonga de efa manome hoe afaka télécharger-nao io zy izy de télécharger-ko de rehefa manam-potoana zaho tsy miasa iny mihino anazy iny averimberiko ary misy hoe sabata isan'andro fito zany misy ao de efa programeko mihitsy nasiako dossier hoe ty lahady ty sabata ty latsinainy de isaka niny andro iny zany izy rehetrarehetra iny enoko vo tsy miasa de iny averiberiko eo iny averiberiko eo lasa ohatrany hoe ancre ao anatin'ny loha mihitsy zany le izy de tato ato am'izay tsy nety tsony le sit iny tsy haiko hoe inona antony fa de votsy nety iny de efa tao atsaiko koa zany ataoko hevitra ny ahitako zoky elio andre mitantso fa izy va tsy maintsy mahita vaaolana amty ary tena nahita tokotranytenanahita de afapary isaorana koa teknisianna samy tena nanorany le izy fa satra betsaka anareo de raina ny tompo am'izany amen ono a inona ny fandarana tena akafizinao amin'ny fandaran'ny AWR amin'ny teny malagasy tena tsisy sivanina fa izy rehetrarehetra manomboka amin'ny voalohany ka hatramin'ny farany na le hira manelanelana tena ao tsara misaotra tompoko tsisy sivanina ao lasa tia mamboly ara zahako any anaty sambo lasa mamboly ee tana atao anatin'ny sase na atao anatin'ny tavoany kely tapahana atao hevitra zany ahitana fombafotaka aloha fotaka vo amikosta sambo de mandeha mivoaka any aloha aloha mba haka fotaka breziliana aloha atao ami'ity raiky aty manao fampiarana betsaka zany ianao zavatra inonao arak'izay azo atao ee tena noho n'izay raha hoe mba nataona namana misy anakivalo miala toaka sisigara namana miasa ao amin'ny sambo zany e ianao no notona azy taritiko tsy moramora zalahy de entiko ao anaty kabiniko de lefako iny radio iny ao mba hieno an'ity kely mieno iny de a zay mitady irahirako ohatrany zavatra hafa lefanao de eno fonao a mieno io de tiao lasa tena variana fa iny ary hoe tsy andrindro hoe za zany chef d'équipe any de sefa hoe vo mirava tsika ndeha eno ndray e dao lasa tamana zala e tamana tena ataona olona zany za fa tsy tapaka mbola miezaka miezaka de afatrafatra ary mba ho apetraka ao amin'ny mpiaino rehetra manerantany
azakivy mivavaka. Tena azakivy. Misy fotoana tsika zany somary vizaviza ka resiresy fa aza manaiky. Mienoa AWR fa maro be zavatra enonao sady mamelona aina de mivavaza tsahatra mihitsy mivavaka fa Jesosy ihany ny fanantenana. Tena marina za. Afatrafatra ho andreo mpamo. Ia, marina zay. Tsisy hevitra tsony zao. Tsisy nindinina vaholana tsony ty tany tia. Raha mbola tsy tompony haitsika isika, tsy tompony hampitso, aza misaraka amin'Andriamanitra. Izy ihany ny fanantenanao antsika. Afatra ho andreo mpamokatra ny fandarana atao amin'ny AWR re mba hoentinao mampahery azy ireo. Misy afatra ngeza be ty. Tena tohizo fa tsara, tena tsara zao zavatra ataonareo zao hoe. Tena tsara. Za zao anisany hoe olona voavitra tamin'izy. Ary tsy janona hoe za rery zany fa mampiheny olona koa za vao misy fotoana hafahana mampiheny olona de mampiheny olona koa za. De misaotra betsaka namana Fabrice vao fotoana voalohany ionanao izy ity fa mandra-piavin'ny tompo de mifandray foana tsika. Sady efa hita ty toerana misy anareo ty a mamangivangy vao miakatra Antananarivo angamba hoe mamakivangy sady mitondra fampahirezana koa e. Marina zay, tena marina zay. De fisaorana be dehibe no atao namana Fabrice mba ho ampian'Andriamanitra ianao amin'ny asanao, ho ambinina ianao amin'izay ataonao a sy ny ankohonanao any lavitra any a. Dia Andriamanitra nampianao afaka mizara le fahamarinana zay irinao ho zaraina traizatraiza fa ny fanan'Andriamanitra ny miasa fa mizara anao ataotsika. Amen. Ary torak'izay koa ho an'ny teknisianna sy anareo mpamokatra fandaharana ato ambinina no ampahirezin'ny tompo foana ary zay koa mivavaka ho anareo. Tena zay ka miara-miady tsika mandra-piavin' Jesosy. Amen. Fa ho avy tsy ela io. Fa tsy ela io. Zao fa maromaro famantarana miseho eo. Tena fa maro. Tena maro. Tsy tokony varimbarina tsony fa mila vony isan'andro. Eny ary dia zay koa namarana ny fiarahantsika teto tamin'ityan'io ity a isaorana namana Fabrice. Mbola ho avy izy ary na ny lavitra any azy izy dia mbola afaka mampita feo aty amintsika tya amin'ny fotoana rehetra mampety azy. Misaotra namana Fabrice, Andriamanitra ombanao motsika rehetrarehetra. Isaorana teknisianna samy zoke lion tena faly a zay koa tena faly ka tena faly zay a ny ona tamin'ny namana Fabrice dia mirary soa tain'Andriamanitra trany.
VR téléphone 033 37 106 13, 034 06 797 62. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast dia azonao atao ny miaino ny fandaran'ny AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ny facebook isanandro amin'nyity pejy ity awr feon'ny fanantenana. Faniteninao no fahamarinana. Ara-dalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feon'ny fanantenana. Mbola ampifaliana trano no iarahako aminao androany, manonona fiadanan'i Jesosy Kristy ho aminao sy ny ankonanao ry namako. Iaraka hianatra ny soratra masina antsika androany ao anatin'ilay hoe ampiariariana ny filalovanangatra na ny fiantsoana velo hatrany moa izany, ary ny fizarandohateny androany dia hojery antsika ny vokatra mandoza teraky ny filalovanangatra na ny fiantsoana velo. Kanefa melohan'izay dia tsara hatrany ny ametrahantsika hoeo amin'andriamanitra ny fianarana ny soratra masina mba ho nyfanan'andriamanitra ny ampiteny antsika. Vavaka isika. Raina izay any an-danitro, misaotra fa nomenao hatrany fotoana toy izao izay fandaharana avy aminao no mahatonga anay ho tafahoana eto. Koa mamelany eloka mamindrafo mitahiany ty namako ty ianao, mamelany elony mamindrafo azy, ary oka mba ho jerenao manokana ny fiainany, hoeo ambanin'ny fitantananao ny fiainany manontolo sy ny fianakaviany. Raha hianatra ny soratra masina izay amin'izao fotoana izao dia oka mba tsy hiteny zavatra akoatra n'izay zavatra ampiteneninao izay, ary aza vela hanana anjara eto i Satana. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany, amen.
ireo vokatra mandoza teraky ny filalovanangatra na ny fetsona velo. Hoy ny mpanompo vavin'ny tompo ilay vehivavy kristianina mpanoratra boky kristianina amin'ny hery mifanandrina takila 275, hery mifanandrina takila 275 dia nanoratra toy izao izy: ny angano izay milaza fa ny fahafatesana dia tsy inona fa fidirana midingam-piainana vaovao dia miorona mifotikevitry ny tsy fahafatesany fanahy. Vetivety no nidiran'io hevitra jentilis izy tao amin'ny fiangonana izay niataka tamin'ireo fotikevitra raha baiboly mba hiezaka hahatonga ny finoany ho takatry ny tontolo romanina mivelatra. Inona moa ilay tontolo romanina mivelatra? Ny lahakevitra momba ny tsy fahafatesan'ny fanahy dia anisan'ireo fampianaran-diso izay nindramin'ny Roma tamin'ny fanompotsampy ka nampidiriny tamin'ny fivavahana kristiana. Hitantsika araka n'izany paragrafy izany dia tsy finoana ara-baiboly izany ny fiheverana fa misy fanahy tsy mety maty, fa finoana jentilisa, hevitra jentilisa, ka izay tsy mifototra amin'ny fampianaran'ny baiboly dia lasa mino azy. Hoy ny Matio 10:28, aza matahotra izay mamono ny tena nefa tsy mahay mamono ny fanahy, fa aleo matahotra izay mahay mavery ny fanahy sy ny tena ao amin'ny helo. Inona moa izany no azony eo andininy tokana io lazaina amintsika momba n'izay heverina ho tsy fahafatesan'ny fanahy? Izy io matetika dia raisin'ny olona fa misy ny fanahy tsy mety maty. Andriamanitra ao amin'ny baiboly eo dia mandrara mihitsy amin'ny fandraisantsika na hoe fiarahntsika miodiody na mangataka hevitra amin'ireny olona milaza azy tsy ndrinjavatra ireny, amin'ny mpisikidy sy ny mpanandro sy ny sisa sy sisa. Ny antony dia tsotra: tsy Andriamanitra no mamaly amin'ireny fa Satana, ary tsy ilay fanahy ny avantsika no miresaka amin'ireny fa i Satana ho ambadika ao. Nandrara ny olona tsiditra amin'izay mety ho fiantsoana fanahy ny tompo, na inona na inona endrika izany. Ianao izay miaino amin'izao fotoana izao ihany koa, tadidio fa tena halan'Andriamanitra io. Samy nanota i Davida sy i Saoly, fa i Saoly tsy afaka miverina tsony satria namonjy pisikidy, namonjy doany. Ary ianao raha efa zatra nanao an'izany taloha, mila mivavaka sy mifadianana mafy ianao, izay vo tena ho afaka aminao i Satana. Ka ireo olon'Andriamanitra tao amin'ny testamenta taloha ireo dia tsy tokony anaiky ny fisiny manao masom-bava na mpanadina manao azy ho tsindrin-javatra na mpanao atsarana na mpantany amin'ny maty eo amin'izy ireo. Deuteronomia 8:15. Tsy maintsy toroam-bato ho faty ireo olona ireo. Levitikosy 20:17. Mafy de mafy ny fahitana izany fanasaziana izany, saingy natao irovana ny Israely amin'ny fiankofana amin'Andriamanitra tsy izy izany. Asany demoni ny filalaovana ody, ary betsaka ny kristianina tafiditra amin'izany, mamitaka ny olona ho amin'ny fanompom-pivavahana sandoka izany, ary manova ny fifandraisana marina amin'Andriamanitra. Kanefa tsy afa-po na oviana na oviana ny filan'ny folalina indrindra. Ny filalaovana angatra io na ny fiatsoana velo no ivon'ny drafitry Satana ambabona an'izao tontolo izao, saingy amin'ny fahasoavan'i Jesosy sy ny heriny no anafany ireo izay baby ny fatoran'ny ratsy mame azy. Koa hoy aho taminao teo hoe raha ianisan'ny tafiditra amin'izany ianao, mbola fotoana mety izao, miantso anao Jesosy, miantso anao izy fa vonina nafaka anao amin'izany izy. Raha mety ianao, tsy manery ilay miantso anao dia Jesosy Kristy izany. Andao ny amaky andinin-tsoratra masina antsika araka nivoalaza amin'ny Pitoro 10:5, ho hitantsika amin'izany andininy izany ny filazany manahoana moa ny toetra maty. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy: fa fantatry ny velona fa ho faty izy, fa ny maty kosa tsy mba malala na inona na inona, ary tsy manana valim-pitintsony izy fa adino ny fahatserovana azy. Ny maty tsy malala na inona na inona. Ary ao amin'ny Joba 7:5 izy, Joba 7:5 dia toy izao ny voalaza hoe:
tahaka ny rahona misavaka levona de tahaka izany koa izay midina any amin'ny fiainatsita tsy mba hiakatra intsony. Tany amin'ny fiangonana nisy anay taloha dia mino izay fa efa misy olona mitanjozotra mankany an-danitra sady aoriana amin'ny fahafatesana, ary misy ireo midina any amin'ny helo mirehitra afo. Ny finoana fa ny maty de mankany an-danitra avy hatrany amin'ny fotoana hahafatesany, ary ilay anankiray midina any amin'ny helo na any amin'ny afobe sady na de tsy araka ny baiboly aza de tahaka ny fitandremana ny alahady ihany zany. Io alahady io de tsy ara baiboly io e, fa betsaka no miroboka efa nisy hatramin'ny ela io, ary lalipaka tanteraka io ka sarotra amin'ny olona tokoa ny ala amin'izany. Mampiasa ny dininy vitsivitsy ny olona zay mivoaka amin'ny tontolo kevitra ara baiboly mba iezana anamarinana ny finoana, kanefa ireo fampianarany diso ireo de tsy miaro azy amin'ny famitana mety ataon'ny satana, indrindra amin'ny fotoan-tsarotra farany. Koa zava-dehibe mihitsy ny fandiniana, fianarana, famakafakana ary fanarana zay voalaza amin'ny baiboly. Raha vo miala amin'ny voalaza amin'ny baiboly sika de resany satana tanteraka. Andro faran'izao koa ny zava-doza ateraky ny filalovanangatra, ny fiatsoana velo na ny finoana fa misy fanahy tsy mety maty dia miparitaka any am-piangonana ary atreny ampilipitra am-piangonana ny fitoriana fa misy zany fanahy tsy mety maty zany. De lasa minomino foana lainga, mino angano ny mpivavaka amin'izao fotoan'izao, ka raha hotoriana amin'ny soratra masina zay voalaza amin'ny baiboly de tsy nontsony. Ianao mitory ny baiboly ndreny lazainy fa mandainga, lazainy fa manao fampianarany diso, ary mampalahelo fa maro mitafaroboka amin'ny finonompoana, amin'ny finoana fa misy razana mita mitany olomasina mivavaka amina anjely sy ny isan-karazany reny a, de vokatra mandoza teraky ny finoana ny fanahy tsy mety maty avokoa ireny. Mila ialana izany. Ifarana sady ny fiarantsika tamin'ity androany ity, ary sotra ny namana Naritina nampita ny feo any an-tokantrano sy any amin'ny toerana misy antsika tsirairay. Inoko sy antenaiko fa nisokatra ny masom-panahinao aloha tamin'ity androany ity, ary mivavaha mafy aoka tsy hamerina intsony ireny fandehanana any amin'ireny toerana fanasinana, doany, piskidy, mpanandro, mpijeriny felatanana sy ny sisa reny, halan'andriamanitra ireny. Tsy mba andriamanitra no miresaka amin'ireny fa isatana. Atreo indray fiarako aminao, mametraka ny mandra-piona mandra-pitafa aminao ny namanao Risara Ndrenjatofo. Veloma tompoko. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto, ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.